Faly miarahaba antsika rehetra rehetra manaraka ny fandaharana Tafa. Tonga dia hainareo ngamba zao lehilahy bogosy be sady tavy ny volony, maso morony eto anoloan'ny namana Donskiro zao a. Ya, namana Mercure io a, artiste izy io a, eto Tamatave, eto amin'ny 501 ihany koa no ahitana anazy a. Be dia be ny sangan'asa efa hamantarantsika azy satria mazoto mamoaka raki-tsary izay ny lehilahy, mamoaka raki-hira ihany koa, mavitribitrika izay izy ao anatin'izay, ary ny hira atao moa izany ny ankamaroany hametsiketsika daholo a. Ary tsy tia manao zavatra kitanitany fa tonga dia rehefa mamoaka tonga dia zavatra raitra foana e. Faly miarahaba an-dRamercure aloha. Faly miarahaba anao JP Gasco eo. Ary miarahaba ny vahoaka ny Toamasina koa. Miala tsiny fa tsy tafarahaba anare za tamin'ny 26 jona igny fa androany za mba mitafatafa miarahaba aminare. Enga anie mba samy ho tratran'ny taona ho avy koa tsika jiaby e. Ity moa zany dia feonany aty an-dalana aty eto ambody pont, eto ambony pont an'Ankirihiry eto zao misy an'i Erla io, hitanareo tsara io pont afara io. Ny fandaharana tafa moa dia efa hainareo fa self cam miainga eo a, sady amin'izay tonga dia tafatafa ampanidinana io fa tsy misy fanomanana, dia mba sendra nihaona teto izay dia tonga dia mitafatafa zany izay mitsam eto a. Le Mercure ve tena anarana sa anarana maha mpanakanto? Ea, tena anarana aloha le Mercure, zany tegna agnarako Laza Mercure, Laza Mercure no tegna agnarako de ataoko nom de groupe fogna le Mercure. Inona no tena bakira tena hoe manavanana an-dRamercure? Afrobeat no tegna magnavana zany tegna marina, fa za ndraiky fa mifangarongaro fogna akao, misy tsapiky, misy salegy, mifangarongaro akao fogna. Ramercure moa avy eto Tamatave mihitsy ve? Za avy Toliara za, fa za teraka Tamatave teto. Ya. Efa maromaro ny sangan'asa izay efa navoaka. Nisy ny hamehana ara-pahasalamana teo dia somary tsy hitahita kely. Mety misy ve ny vokatra azo ampanantenaina ny mpankafy tsy ho ela? Ia, maro izato e. Ny tegna aboakantsika voalohany mety fa tsy ho ela, le ampiakaro vidin'ny lavanille zegny. Ha! Ampiakaro ny vidin'ny lavanille. Ia, nomanintsika Tamatave. Ary efa nataoko zegny tamin'ny mbadiko omaly tamin'ny 26. Fa fagnandragna, olo fagnandragna ndraiky fa naheno izy e, fa naheno zany. Ah, dia anay ndraiky dia efa mandiny an'ilay horonantsary mivoaka e. Ya. Eh, dia ao anatin'izay Ramercure rehefa mba tovotovolahy ohatr'izao no mba hitan'ny mpankafy sy ohatr'izany dia mametra-panontaniana foana ny mpankafy rehetra rehetra hoe efa voatazona am-bozona ve tovolahy zao io sa io manafaka io sa tena mbola libre? Mbola libre aloha hatramin'izao. Ie, zay izy. I Ramercure ihany ve mamorona an'ireny sangan'asan'i Mercure ireny sa misy olo hafa? Misy ndraiky aloha ny vitako fogna dia misy ny nagnampy an'ny namagna karakara an'izany. Io bôka tsy maintsy misy magnampy fogna raha jiaby tsy vitan'olo raiky. Antegna ndraiky mitrandraka ny tsara dia tsy maintsy mifagnampignampy ake fogna. Fa misy ny vitako dia misy ny nataon'ny namagna. Ao anatin'izay resaka sehatry ny kanto izay, nanomboka oviana moa izany Ramercure no tena hoe nilomano tao anatin'izay sehatry ny kanto izay? Ya, za ndraiky somary fa elaela fa za mbola tagnatina musicien za. De karaha tsy de nagnano leader za fa 2018 za vao tegna niditra tafiditra agnatin'ny leader. Ya. Ankoatry ny maha mpanakanto, inona ny zavatra ataon'i Ramercure? Za zegny ny tegna marigny, za tsy miasa fanjakana, miasa tegna fô izy. Hoe mangataka varotra karakarahan'zany fô. Ya. Ie, tsy maintsy misy foana moa zany ny vadin'asa raha mbola eto Dago a, satria izay no ataontsika hoe mba foto-piveloman'ny mpanakanto zany, tsy hoe milomano ao anatin'ny sehatry ny kanto fotsiny satria le mpanakanto maha mpanakanto ary indraindray mbola vola miala daholo no tena betsaka, sa tsy marina zany Ramercure? Marina, tegna vôla, tegna vôla. Fa ino moa zegny, za ndraiky mahafoy vola amina mozika za satria tegna tiako le mozika zegny tegna marina. Zay. Ny zavatra koa kô tiana tsy maintsy misy sacrifice atao kely ao anatiny a, zay zany no mba tena sacrifice ataon-dRamercure, manefa vôla kely izy anatin'izay sehatry ny mozika izay, ao anatin'izay sehatry ny kanto izay a. Ka inona ary no tena hoe teny fanentanana mety misy hetsika tsy ho ela ve? Ia, hetsika aloha tegna efa agnatin'ny programme-n'asa amizao, ino moa izy io, atsy ho atsy tsika clip no mivoaka voalohany, vita clip, programme efa vita efa mipetraka mbola hierigna fagnandragna zay amle amin'ny 30 juillet io, de Tamatave mety ho alohan'zagny fa. Eo tsika mahita izy. Fa clip aloha fa tsy ho atsy fa hiboaka. Zay, efa mampanantena antsika eto amin'ny 501 zany i Ramercure fa ho avy tsy ho ela izy hitondra zava-baovao indray e! Ankoatran'le efa farentsika, fahitantsika, fantatsika dia hitondra zava-baovao indray ranamana ao anatin'izay sehatry ny zava-kanto izay ho atolotra ho antsika eto amin'ny 501 Tamatave, faritra Atsinanana ny resaka eo. Sao dia misy gaga indray nareo any amin'ny faritra hafa manaraka an'ity hoe aiza indray izany 501 izany? Tamatave 501 izany antsoinay hoe 501 izany e! Ie, dia misaotra betsaka an-dRamercure aloha nanaiky nitafatafa niresaka tao anatin'izao sambo bokotra izay natao tety an-dalana izao ka dia mankasitraka anareo mandra-pitafa tompokolahy, mandra-pitafa tompokovavy. Ia, misaotra anareo mpankafy, misaotra an'i zokibe Don Pierrot koa, tafatafa, tsy nomana izy io fa tafatafa, araka ny agnarana tafatafa zegny de efa mitafa an-dalagna fogna zay. Courage nareo mpankafy fa ho avy vaovao tsy nôgôtentsika e. Ok, merci beaucoup.